Fiderana Jesoa Kristy ilay fitiavan'Andriamanitra nomena ho antsika ry havana malala no iarabanay mivady manokana anareo amin'izao fotoana izao, fotoana izay ahafahana mamangy anareo eto amin'ny FJKM Ankadikoribe Famonjena. Ary iarahabana manokana satria mbola tena ao anatin'ny Krismasy mihitsy isika, arahabaina nahazo Mpamonjy. Fa izany no zavatra lehibe indrindra amin'ny Krismasy ry havana malala, ary omen'ny Tompo fahafahana hiova ny fiarahantsika izay alahady farany amin'izao taona 2018 niainantsika izao, ary ahafahantsika miombona manokana ireo zavatra samihafa, satria eo anivon'ny FJKM izany dia antsoina hoe alahadin'ny fiantsoan'ny mpiaraha-dia. Izany hoe hamelomana soratra vaovao indray eo amin'ny vahoaka kristiana fa misy antso tian'Andriamanitra hatao ao ka ianao miantefan'izany antso izany mba hahafahanao miroso lalindalina kokoa mba hanompo tsaratsara kokoa eo anivon'ny fiangonana. Hatramin'ny no nanokafana ny Sefar izany, izany no mahatonga hoe alahady fiantsoana sy ny alahadin'ny Sefar mifanitsy koa ry havana malala satria fara fahakeliny mba afaka miditra ianao izany mba ho mpitoriteny aorianan'ny fiofanana roa taona, na ho mpiandry aorianan'ny fiofanana roa taona, na hanjary katekista aorianan'ny fiofanana telo taona. Satria vao manana anjara fanompoana ianao, ka raha efa diakona ianao na miomana ho diakona, miomana amin'izany vao mainka mahazo vatsy tsaratsara kokoa. Raha mpampianatra sekoly lahady ianao, miomana amin'izany, mahazo vatsy tsaratsara kokoa. Raha biraon'ny sampana ianao, miomana amin'izany, mahazo vatsy tsaratsara kokoa. Ho entina miasa tsaratsara kokoa ho voninahitr'Andriamanitra ry havana malala. Kanefa moa isika dia nanokana koa ity fotoana ity ho fotoana fitondrana am-bavaka manokana ny sekoly mitsimbina ary dia miarahaba manokana anareo mpiara-miasa, ny mpampianatra, ny tale, ny mpandraharaha rehetra, ny ray aman-drenin'ny mpianatra ary ny mpianatra ao anatin'izany sekoly izany. Rehefa nieritreritra izany rehetra izany ilay havana malala ka vavy hoe, Tompo ô, dia inona izany no vato tianao omena? Dia Filipiana toko fahefatra no tian'ny Tompo hamatsiana ho antsika eto am-piafaran'ny taona hitsinjovana ny taona vaovao sy hanatrehana izany asa izany. Filipiana toko fahefatra. Fampiaro ny Baibolinareo ry havana malala, fa hovakintsika miaraka ny andininy fahavalo. Filipiana toko fahefatra, ny andininy fahavalo. Filipiana toko fahefatra, andininy fahavalo. Izay mahita dia miaraka mamaky amiko amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Farany ny rariny, na inona na inona marina, na inona na inona manan-kasy, na inona na inona mahitsy, na inona na inona madio, na inona na inona mahatehotiana, na inona na inona tsara laza, raha misy hatsaram-panahy ary raha misy dera dia heveriko izany. Amen. Ataoko ry havana marina fa tena mamaritra tsara mihitsy ny zavatra eritreretintsika izany. Raha mieritreritra hoe aho hoe ilay antson'Andriamanitra, rehefa miantso antsika Andriamanitra hanompo Azy, inona marina ny zavatra tokony hameno ny saintsika? Izany mantsy ny dikan'ilay teny hoe hevero izany, mamarana io andininy io. Izy, Fenoy an'izao ny sainareo, hoy Paoly. Izao ny zavatra tokony hamenoanareo ny eritreritrareo, izao no tokony hamenoanareo ny fisainanareo. Ka tena ho feno an'izany, ho vontsona izany ny sainareo manontolo. Dia ireo tanisaina ireo, ireo zavatra tokony hameno an'izany, inona avy izy ireo? Ny marina. Inona koa? Manan-kaja. Inona koa? Mahitsy. Inona koa? Ny madio. Inona koa? Ny mahatehotia. Inona koa? Ny tsara laza. Inona koa? Ny hatsaram-panahy. Inona koa? Ny dera. Izany rehetra izany hamenoana ny saina sy ny fisainanareo ary ny fieritreretanareo mihitsy. Ka raha manompo an'Andriamanitra isika lavanandro, mamaly ny antson'Andriamanitra, dia izany no taomin'ny tenin'Andriamanitra antsika mba hameno ny fisainantsika. Iza avy moa tsika ireo izany izao dia efa nandalo tao amin'ny sefaly? Mba tsangaina ny tanana ry havana. Iza avy nandalo tao amin'ny sefaly? Niofana tany dia nivoaka avy any. Ary iza ny eo am-piomanana amin'izao fotoana izao? Tsangaina tanana. Misy tanana maromaro ihany ireo an, izay vitsy no hitako. Dia zavatra lehibe raha namaly raha isika mamaly izany antson'Andriamanitra izany. Ianao izany izao rehefa namaly an'izany antso izany, inona no tokony hamenoana ny sainao? Hoy Paoly hoe rehefa hamenoana ny saina. Ankoatran'izany koa, rehefa mieritreritra isika angamba ny amin'ny hoe sekoly, mieritreritra fanabeazana isika izany. Inona marina no asain'ny Tenin'Andriamanitra hamenoany ny mpampianatra ny sain'ny mpianany? Ary inona marina no tokony hiezahan'ny mpianatra hamenoana ny sainy araka ny Tenin'Andriamanitra? Fanontaniana tena mahafinaritra izany ry havana-malala, ary dia omen'ny Tenin'Andriamanitra antsika eto ny valiny. Mba hampitondra ny zavatra izay ambarako aminao ry havana-malala, andeha hozohiko fotsiny izay ambaran'ny Soratra Masina. Manana toerana moa ny Soratra Masina? Ny sasany moa efa nakatona sahady. Jereo ary. Ahoana hoy izy? Farany raharaha. Ahoana ilay voalohany? Na inona na inona marina. Ny zavatra tokony hamenoanao ny sainao dia ny marina. Ny marina. Lazaiko ihany ny teny français raha vao marina, c'est pratique izany resahana. Ary nareo mahay an'izany daholo fa tsy sahirana amin'izany akory nareo. Ny marina lazaiko fitiavana rehefa vakiana ny teny grika, tsy resaka ny teny grika fa ny teny français no azontsika, dia ny teny hoe vrai no ambadika. Ny dikan'ny hoe vrai fitiavana dia ilay tsy misy hosoka. Izay no dikany. Raha ohatra lazaiko ny voambolana mahazatra antsika, ny vrai izany dia mifanohitra amin'ny pirate. Aleo izy. Dia ianao rehefa hoe mividiana ianao CD vrai dia CD original zany fa tsy CD pirate. Zany no dikany. Ary zay mihitsy ny hevitry Paoly. Tezao ny olona mba ho ny marina no omeny ny saina. Fa ny rivotra iainantsika eto anivon'izao tontolo izao, eo anivon'ny firenena ry havana malala, dia ny varotra pirate no tena mandeha. Aty Ankadikoribe moa tsisy an'izany fa any amin'ny toerana hafa dia tena pirate mihitsy no mandeha. Dia ilay toe-tsain'ny olona izany tezaina hanaiky ny zavatra tsy marina ao anatin'ny fiarahamonina. Raha mikisaka kely eo amin'ny sehatry ny fanabeazana sy ny sekoly aho, mieritreritra manokana ny sekolin'ny Tsimba dia tena mahatalanjona sy mahamenatra. Tena manahiran-tsaina mihitsy ry Ramalala ny fahaizan'ny mpianatra manao hosoka ilay antsoina amin'ny teny frantsay fa hoe manao fraude. Tena mahatsiravina. Tsy hitanisa eto aho na ray aza. Fa tena misy fahaizana manokana mihitsy ataon'ny mpianatra hanome maranitra hanaovana fraude. Izay mpampianatra namako iray ity izao dia mahalala an'izany. Za dia nandany ny 25 taona fahatanjako nampianatra teny Ankatso teny amin'ny oniversite ary tsy mpianako eto izao. Fa mahavariana, anisan'ny fahalamana naharary ahy indrindra tamin'ny fotoana nampianariko teny amin'ny oniversite an'Antananarivo, ny nahatratra hoe taona fahadimy no nambenanay manomana ny atao hoe maîtrise izany an! Za moa nianara tamin'izany fotoana izany, taty aoriana vao tonga io rafitra atao hoe LMD io, le master. Manomana maîtrise, dia ambenanao eo mpianatra efa any amin'ny taona fahadimy mbola manao fraude ihany. Zava-doza tena maharary mihitsy ry Andriamanitra ô! Ity ity tanora ity an, efa voatongo iray sisa dia hivoaka ho tafita eo amin'ny fiainana. Dia dia mihotsaka avokoa toy ny trano nankany mirodana na rehefa notokanana aza ny fiainana ray aman-dreny izany andro izany. Mitodika aminareo aho anaka, mitodika aminareo manokana nareo mpianatra. Tandremo anaka ny fraude. Aza mba mianatra fetsy ratsy mihitsy. Za za dia mahitsy. Hoy ity mpianatra anankiray, Le ramose anay tena mahafinaritra be mihitsy fa tena cool. Fa ahoana? Avy izy rehefa miambina anay amin'ny fanadinana, miresaka eny am-baravarana izy sy le namany, dia zay zany afaka ianarana maso mijery crier, dia zay zany afaka ianarana maso mifanontany, tena cool mihitsy. Za Andriamanitra ô! Cool amin'ny ahoana? Za aloha dia milaza aminareo rankizy a, tsy zany mihitsy ny zavatra tsara. Ary mitodika aminareo mpianatra, tsy zany mihitsy ny fitiavanao ny mpianatra. Ny zavatra tokony hameno ny saintsika na inona na inona marina, ny marina ihany. Ny marina ihany, ry havana malala. Ary mila mianatra an'izany tsara isika. Fa ny tsy fahaizantsika manabe ny taranaka hanao ny marina no mahatonga ny halatra rehetra. Halatra any amin'ny lanja dia manao hala-danja, halatra amin'ny revy dia mangalatra revy, dia halatra any amin'ny vady dia mangala-bady, mangala-bady olona, dia halatra any amin'ny dia mangala-bato. Halatra daholo izany. Eto Madagasikara moa tsisy an'izany an, fa any ivelany any misy an'izany. Fa raha tsy tezaina ny taranaka ho teny marina ny havana dia manao ny zavatra tsy marina izy, dia halatra no iainany. Dia tsy maintsy manabe tsara izany tsika amin'izany. Singa iray fotsiny alefa izay, fa misy singa valo mantsy ireo izao an! Ny voalohany izay dia marina. Dia tohizana ange ilay vakiteny e! Aorian'ny hoe na inona na inona marina. Dia ahoana ny tohiny? Na inona na inona manan-kaja. Na dia manan-kaja ry havana malala, izao ny zavatra mendrika ho hajaina. Mba misy izany hoe haja. Mba hahitana mihitsy fahatsarana sy fahamboniana eo amin'izany zavatra atao izany, eo amin'izany fihetsika atao izany. Mampalahelo ry havana malala fa hatramin'ny taona 1968 teo amin'ny tantaran'ny firenena frantsay, ary indrisy moa fa dia tsy maintsy mampahatsiahy an'izany satria mifaningotra ny tantaran'i Madagasikara sy lafrantsa reny malala, ny zavatra mitranga any Frantsa dia miako aty Madagasikara. Tamin'ny taona 1968 dia nisy hetsika lehibe nataon'ny tanora frantsay. Ary izany hetsika lehibe izany dia hetsika tao anatin'ilay fironana lehibe teo amin'ny tanora frantsay, ilay fironana antsoina hoe hippie. Ny hippisme ny azonao azy, raha ny ilazana azy izany, mba tohana azy izy, ny hippisme dia hetsika nataon'ny tanora frantsay izay nilaza fa tofa ny amin'ny sivilizasiona sy fomba fiainana izay mandrapaka, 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 société de consommation hoy nareo izay mianatra izany, izy ireo ka nampiharina fiainana hafa kokoa, malalaka kokoa fa tsy gejain'izany akory. Tapitra tamin'ny 1968 manodidina tany ilay hetsika lehibe, fa ny akony dia tonga taty amintsika sy manerana izao tontolo izao mandrak'ankehitriny. Ary eo no ipoiran'ireny ilay zavatra rehetra tsy manan-kaja manjary iainana ireny. Nanomboka tamin'ny hetsika hippie ry havana malala, nahatonga an'ireny tanora lava volo be dia mirafikorafo koa tsy mihogo ireny. Dia ilay tanora koa izany dia mirafikorafo tsy mihogo ireny. Nanomboka tamin'izany hetsika ity izany no nipoiran'ny toliara pataloha rovitra nanaovan'ny tondro izay ve izany? Amin'izao moa izany nanjary lamaody ilay izy, ilay pataloha rovitra. Izaho dia milaza aminareo tanora kristiana, ny tanora kristiana tsy tokony hanao pataloha rovitra mihitsy. Ny sasany moa irindra kovitra mihitsy ireo mivadika ny jean iny. Azafady a! Mba zavatra manan-kaja ve no atao a? Fa izao zavatra rehetra entin'ny lamaody izao dia atao daholo. Mba zavatra manan-kaja, mba mendrika no atao ry havana malala. Za dia faly aho ny amin'ny fisian'ny sekoly kristianina izay tena sarotiny mihitsy, sarotiny. Raha ohatra ianao miditra any am-pianarana ka jean rovitra no entinao any dia hoy ny proviseur na censeur na surveillant général na ny tate amin'ny sekoly hoe ndany ianao mody. Soloy iny patalohanao iny na iny jupe-nao iny dia tsy maintsy mandoro ilay mpianatra. Raha ohatra ka ilay mpianatra indray dia mitafotafo be dia hoy ny ray avy ety andrana efa nahita sekoly mihitsy an, tsy efa misy tondeuse ao amin'ny bureau secrétaire général. Lasa midainga gidra sady mitomany ilay mpianatra mandeha mody ampidirina haingana ny casquette dia hetezina amin'ny tondro izy amin'izay. Satria ny mpanabe hendry rehetra dia mahalala fa tsy avela hiaina tahaka ny biby miaina fotsiny izao ny olona fa mba mahalala ny atao hoe mendrika, mba mahalala ny atao hoe manan-kaja eo amin'ny fiainana. Tsy zavatra mora izany an! Misy sekoly izany resin'ny mpianatra amin'izany dia ny mpianatra manao izay tiany atao. Za zany mitoky aminareo mpanabe ao amin'ny sekoly an! Tsy mahazo manao an'izany tsika. Raha tsy hanana taranaka vanona isika, tsy maintsy manefy taranaka mahalala ny atao hoe manan-kaja. Aleo tohizako indray, inona ilay fahatelo eo? Na inona na inona inona? Na inona na inona mahitsy. Hiverina amin'ny teny frantsay indray aho vao azonareo ilay izy ry havana. Ny mahitsy eto raha rehefa jerena ny teny grika dia azo adika amin'ny teny frantsay hoe juste. Juste. Ka ny dikan'ilay juste izany, Raha ohatra mieritreritra juste tsika izany izao dia ilay zavatra tsy azo helohina. Satria fantatrareo ry havana malala fa ny teny hoe juste no ahazoana ny teny frantsay, izany ahazoana ny teny frantsay hoe justice. Ary ny verbe aller de justice dia ny fitsarana. Maraka ve nareo? Ah, fitsarana. Ny dikan'izany, ny zavatra eo ambaran'i Paoly ity mahitsy dia izay zavatra entina eo amin'ny fitsarana dia tsy hameloka anao. Izany no fitiavan-dalàna. Dia mitana tsara isika. Mitodika aminareo mpianatra aho. Fa tena mampalahelo ry havana malala. Tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny sekoly kristianina lehibe anankiray no niresaka tamiko. Niresaka tamiko izy. Efa mivavaka mafy ny adinay ato. Sekoly kristianina izany. Manao fotoam-bavaka isa-maraina isa-maraina ry zareo izany. Dia rehefa miditra any amin'ilay sekoly ianao dia misy ankizy tsara mantsy manomboka eo amin'ny lalantsara any, ny efa ampianarina any misy hazo fijaliana daholo. Any Mexique izany sekoly resahako aminareo izany. Dia fa ao amin'izany sekoly izany tonga ilay ray aman-dreny avy any. Dia azafady tompoko izy ito izay dia nahazo fiantsoana. Eny tompoko ilay tompon'andraikitra voalohany. Faharoa, ny zanakareo dia tsy mbola naloa ny saram-pianarana fa telo volana izao. Tonga dia nitsabokotra ilay ramatoa reniny. Tonga dia safotra. Veloma. Fa ahoana? Ka ny écolage nefa nomena azy foana ara-potoana mihitsy tompoko ô! Tsisy an'izany. Nantsoina ilay zaza. Teo va? Ie, laniko. Hitanareo zany? Nareo mpianatra io tsisy manao an'izany ny mpianatra eto. Fa misy izany mpianatra dia tsy tahotra tsy reraka tsy mahalala teny mahitsy dia mangalatra ny l'écolage hohaniny. L'écolage. Tsia, tsy maintsy mitaiza ny taranantsika isika. Mba olona mahitsy. Fa tsy olana izany akory. Ny sasany indray, rehefa averina ny bulletin de note dia hoe oui, vao sonia mpampianatra ny ray aman-dreny, hangalatra ny sonian'ny ray aman-dreny. Nareo mbola ankizy tsisy mahay an'izany. Sonian'ny ray aman-dreninareo sarotra alaina daholo, nareo rahateo tsy mangalatra. Fa misy ankizy dia mangalatra. Fa mba vetsy koa nefa ny surveillant, mba vetsy koa ny taiza ny tompon'andraikitra, mba fantany ihany na hoe ity ilay santionan'ilay sonia napetraky ilay ray aman-dreny tany am-piandohan'ny taom-pianarana, ity no hitako ato, ohatran'ny tsy mitovy an! Dia hita eo ilay mpianatra. Mahamenatra izany, mahamenatra. Mifehy tsy ratsy ny mpianatra. Na dia miteny aminareo aho, tsy hahasoa anareo, tsy hahasalama anareo izany. Ny zavatra tokony hameno ny sainareo dia ianareo mahitsy. ka manao an'izany. Fa rehefa miresaka fahitsiana koa nefa tsika eo amin'izany lafiny fahamarinana, miteny malagasy hoe marina moa izany dia mahafaoka be sady mahafaoka ny vrai no mahafaoka ny juste. Dia fa rehefa miresaka an'izany fahitsiana izany tsika dia tsy maintsy miresaka tsara koa, tsy maintsy miresaka tsara koa. Mitodika manokana amina mpampianatra, amin'ireo mpandraharaha tompon'andraikitra fa anisan'ny fahalemena betsaka eo amin'ny fampianarana eto Madagasikara ny tsy fahamarinam-potoana. Ny tsy fahamarinam-potoana amin'ny sehatra samihafa tsy marim-potoana ny tompon'andraikitra. Tsy marim-potoana ny tompon'andraikitra. Nareo dia mahalala ry havana malala fa filohan'ny sekoly FJKM no 16 taona aho. Ary anisan'ny fanandramana tena mahamenatra mihitsy izany zavatra hitako izany. Tonga eo amin'ny fiangonana. Za moa izany filohan'ny sekoly FJKM, tsy voatery hahafantatra daholo ny mpampianatra sekoly lavitra. Tonga amin'ny sivy minitra ny famombavahana, Amin'ny valiny izany ny sekoly ady dia mianatra. Za tonga valo teto any amin'ny fiangonana. Za tsy karazan'olona tsy mahatara mihitsy fa tsy misy zava-doza mitranga. Dia tonga aho 8h15. Dia niditra dia mipetraka ery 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 manao ilay mpamono trano dia aiza aho tompoko dia dia hita aho aty dia dia petrahana dia mivavaka. Miandry ihany teo aho. Ambany zany hiditra ny sekoly alahady. Dia dimy eo misy rangahy anankiray somary miseby. Dia kivy aho tokontany efa misy vitsivitsy. Dia nahita azy rangahy dia niarahaba. Ah ianao zany an no ah za filoha sekoly eto hozy izy. Ah efa efa nafana. Izy tsy nanontany ahy ary izy koa tsy mahalala ahy ary soa ihany. Nampianareo tsara. Tsy reko daholo ny fihetsiketsehana rehetra ao am-piangonana. Tonga ny amin'ny valo tsy misy afa-tsy Andriamatoa filohan'ny sekoly irery. Ampiry nareo tompoko any miditra sekoly amin'ny valo. Hoe Andriamatoa filohan'ny sekoly Ny ankizy, ankizy vitsivitsy, ary ny mpampianatra tsy misy afa-tsy ny filoha irery. Aty Ankatorobe moa tsy misy ohatran'izany fa izany izany mitranga hatrany am-piangonana. Dia nony nandeha kelikely tonga tamin'ny 8h10 dia hoy Andriamatoa filoha, Hidira daholo ny ankizy ô! Dia niditra daholo. Tamin'ny 8h10 izany izy no nitarika famombazana, nisy mpampianatra roa izany na telo tonga teto. Tonga ny amin'ny 8h30 mihazakazaka indray dia, ah, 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 azafady tompoko dia tara kely izany. Ah dia gaga ianao no niteny aminy hoe gaga aho. Raha ianao mpampianatra ny taralava, anahoana ny mpianatrao? Ianao aza tsy marina, ahoana no ananantsika taranaka mahitsy? Fa raha mpampianatra andavanandro aza, za hoa niasa ela teo amin'ny sekoly fampianarana andavanandro, efa 10 taona aho tany sekoly FJKM. Fa anisan'ny ady tena nataoko mihitsy izany ny miandry ny mpamaly ny sekoly fa tsy manaiky. Rehefa tara ianao ramose tara ianao madama tara ianao fa tsy mahazo mitady fialan-tsiny. Miala miala tsiny any embouteillage. Ny embouteillage efa alehanao isan'andro fa raha tara voalohany ianao mamela anao aho olombelona mety diso ianao. Tara faharoa ianao efa adala. Lany efa hitanao iny ny embouteillage tsy alamina ny fiainana. Tara fahatelo ianao gaigy. Fa isika Malagasy mantsy tsy mahay mihitsy manao ny fanajana fotoana. Tena tafiditra ao amin'ny hevitr'i Paoly ny amin'ny hoe mahitsy ny amin'ny fahaizana manaja fotoana ry havana malala. Ary mila miverina amin'izany isika. Fa tsy afaka hanan-taranaka vanona isika raha ohatra olona tsy mandeha mahitsy. Aiza ve angaha dia hivory ny sampana amin'ny efatra, mivory ny sampana amin'ny efatra sy sasany. Vao manomboka aty Ankadivory ao tsisy an'izany fa vanim-potoana daholo nareo. Ampy nareo ny vola izy amin'ny efatra pasitera izy rehetra amin'io mbola io tamin'ny fiangonana daholo ny resadresaka. Nefa mihevi amin'ny efatra sasany vao tena manomboka ny fivoriana. Manomboka indray ny fivoriana amin'ny efatra sasany mbola misy olona lehibe teo anatin'ilay sampona tsy tonga le filoha mitarika indray miteny hoe azafady tompoko efa nanomboka izay azafady amin'ny ahoana hoa? Ianao manomboka ara-potoana indray no miala tsiny amin'ny tara. Za mantsy efa lotsika eto Madagascar dia manomboka ara-potoana indray miala tsiny amin'ny tany. Za milaza aminareo mila farana manomboka izao zany fahazarana zany. N'iza n'iza tara eo dia atombohy ny asa tokony hatao. Ary tsy mila miala tsiny izany. Ny tara no mila miala tsiny fa diso fa tsy manomboka ara-potoana akory no miala tsiny indray amin'ilay tara. Azonareo izany zavatra lazaiko izany? Azonareo tsara izany satria nareo mbola manam-potoana tsara daholo rahateo. Aleo hijereko ny zavatra fahefatra. Inona no tohiny eo? Na inona na inona? Na inona na inona madio. Ny teny frantsay azo adikana inona ry Ramalala? Tsy miresaka ny teny grika mihitsy aho izany fa ny teny frantsay no resahako. Dia ny teny hoe pur, pur. Ary ny teny hoe pur ry Ramalala dia zavatra tsy mitampoka, tsy miharoharo zavatra fa dia tena madio mihitsy hoe ah ity dia tena ranom-boankazo pur, dia tsy misy zavatra hafa izany, tsy nampiana rano, tsy nampiana zavatra hafa dia io ilay ranom-boankazo madio. Ary izany toetra madio tsy mifangaroharo ao anatina zavatra hafa ary tsy mifangaroharo amina loto izany no tian'i Paoly hamenoana ny saintsika. Mba fenoy zavatra madio re ny sainao e! Zavatra madio tsy mifangaroharo ny zavatra misy faharatsiana ao. Ary tokony hieritreritra an'izany tsara isika. Ny fiarahamonina misy antsika ry Abraham malala dia misy fa fiarahamonina tia manao zavatra mifangaroharo hafahafa izany. Dia tsy mampaninona ny olona mihitsy ny mampifangaroharo ny finoana. Dia sady kristiana izy no manaraka ihany ny endriky ny fanompoan-tsampy samihafa. Raha mihaino ny radio ny fahazavana nareo dia efa nandeha ny fiteny an'izao tamin'ny toerana hafa. Fa tsy maninona fa tsy mbola lazaiko teto Ankadindrano ary dia resahako eto. Nandeha ho azy zay tamin'ny fiangonana anankiray. Dia vita ilay fotoana, nandeha hiverina hamonjy ny biraoko ao Analakely aho. Dia hoy ilay mpitandrina anankiray, Président, sao dia mba afaka miaraka aminao aho? Ndao aho fa tsisy olona hiaraka aminay fa malalaka be ny tomobile. Ndao aho. Miala zay. Tsy teny an-dalana, hoy izy tamiko hoe, Ka tena nahamaika mba hiaraka aminao Président, hoy izy. Eny, tombavaka re izay. Fa mafy ny asanay any. Aiza nareo aty ananona zay? Inona mafy? Ao amin'ilay tanàna nandroananay izy misy ombiasa. Dia io ombiasa io zany amin'ny ombiasa tsy tena miavona loatra. Fa misy fotoana ihany mba miditra am-piangonana izy. Ka ray alahady izy izy tonga tao izy. Dia za zany nitory teny hoe dia nambara fo mihitsy hoe hifidy an'i Jesoa nareo dia Jesoa ihany. Aza asiana endriky ny sampy na inona na inona. Fa Jesoa ampy io fa tsy hoe ampio. Vita hoy izy rehefa avy nivavahana, nanatona ahy ny ombiasa, dia niteny hoe, Pasitera ô, aiza mamely mafy loatra. Izaho izy nanontany fa, fa ahoana? Izao hoy izy, misy zavatra tsy fantatrao ve Pasitera hoy izy. Inona hoy ry Pasitera? Inona tsy fantatro? Ny zavatra tsy fantatrao Pasitera, ireo olona ao aminao ireo ihany no mankao amiko. Azonareo moa izany fa jerena any miasa ny olona eo ihany no atao amiko. Dia tohizo ilay izy manao hoe ary mbola voako kely ianao. Mbola voako kely ianao. Ahoana ry pasitera? Ka ianao hoy izy an, mampaneno lakolosy ianao vao tonga azy ireo mivory. Dia tsy mila lakolosy akory dia efa feno ny tranoko ato vavaka. Nareo moa tsisy maka any amin'ny miasa sy ny mpanampy intsony. Izay ny tombontsoanareo. Fa zany zany le fampangaro, zany zany le tsy madio. Aoka aloha fa ny zavatra madio ity no tazoninao dia tazony madio io fa tsy afangaroharo zavatra hafa koa. Zavatra tokony eritreretina tsara zany. Tokony eritreretina tsara aloha zany ry havana malala. Efa lasa moa zany zao ny fotoanan'ny ririnina, vanim-potoanan'ny ririnina eto Madagasikara dia tonga foana aiza ny zana-drazana e dia atao zao famadihana azy rehetra zao. Za mba afaka mba miteny aminareo amin'ny fanetren-tena lehibe. Fa azo atao ny adihevitra rehetra ny amin'ny famadihan-drazana, fa izao ihany ny hevitra fototra ilafihan'ny famadihan-drazana, mamadi-drazana ny Malagasy satria mino fa mitany razana, teboka tapitra. Izay misy. Mamadi-drazana ny Malagasy satria mino fa mitany razana. Dia hoy aho mantsy ilay mpanao gazety ilay RFI, rehefa nanontany azy hoe maninona ny fjkm? Ny manohitra mafy ny famadihana dia hazavaiko izy manao hoe, ianao tsy mahalala ny sivilizasiona malagasy, fa izany no fototra iorenan'ny famadihan-drazana malagasy, finoana fa mitanindrazana. Izay izany fiangonan'i Jesoa Kristy dia milaza manao hoe, ka iza marina ny hitandro fiainanao, Jesoa Kristy nitsangana tamin'ny maty sa ny razanao maty fonosina vao miteny mangatsiaka izay? Iza hoa? Fa raha marina ny finoan'i Jesoa Kristy nitsangana tamin'ny maty dia tsy maintsy ajanonao ny fitadiavana fitahiana any amin'ny maty. Azonareo zavatra lazaiko izany? Izany izy io ry havana malala. Mba ho ny zavatra madio no hameno ny fisainantsika. Kanefa rehefa mikisaka, tsy any amin'izany lafiny finoana izany, fa mikisaka eo amin'ny lafiny fitondran-tena, dia tsy maintsy miresaka mazava tsara hoe mila madio isika eo amin'ny lafiny fitondran-tena. Hitsiko amin'ny fomba fiteny hoe ny fijangajangana. Todika aminareo aho. Zanaka sy tanora malala isany. Raha mitandrina tsara rankizy eo, tehirizo madio ny tenanao, hoy ny tenin'Andriamanitra. Tehirizo madio ny tenanao. Fa mahatsiravina ny fahatokiam-pitondrantena iainana sy ilomanosana eo anivon'ny fiarahamonina misy antsika ankehitriny. Ary indrisy, mandra-pikela ato amin'ny fiangonana. Mandra-pikela ato amin'ny fiangonana. Misy olona dia miaina aty anatin'ny fiangonana, miditra isak'alahady aty am-piangonana, mandray ny fatin'ny fiangonana, miditra any amin'ny sampana ny fiangonana, tezaina amin'ny sekolim-piangonana, sekolin'ny vavaka, nefa ny fitondrantena mahamenatra. Mahamenatra. Dia mitodika aminareo mpianatra aho an. Za, za nahazo izany sms izany, zao ilay sms. Pasitera ô, fahotana ve ny mampirafy? Inona koa? Fahotana ve ny mampirafy? Dia nivaliako izy, fa ahoana anaka? Iza no mahalala hoe za pasitera? Za tsy mahalala azy mihitsy satria sms tsy misy anarako. Dia nivaliako, izaho classe de seconde ao amin'ny lycée any. Ny ankizy iray kilasy aminay mampirafy daholo. Izaho irery no tsy mampirafy. Sampona be aho. Feno loatra ny sms dia tsy maintsy vonoiko. Nanenina aho namono an'izy. Tahaka izay raha tsy vonoiko ity sms anankiray ity. Vao rakezina tao. Fa izany moa rangahy ny iainan'ny ankiziko. Mbola vao mpianatra izy. Dia manana sipa anankiray izy, mpitady voabe, manana sipa anankiray izy any amin'ny LMA ohatra. Tsy izany rankizy a! Tsy izany! Fa raha izany no atao dia hitanana zatra mitsotro io, manambady koa ianao dia mbola hanambady koa rankizy. Dia ahoana ity ah izy ity, ahoana ity ah izy koa tsy tiako. Inona avy ity? Tsy izany mihitsy ny fiainana e! Tsy izany mihitsy ny takin'ny tenin'Andriamanitra. Madio. Raha ny fehefahafeo an'izany dia afaka mendrika ny fahamazina. Ary mahatratra antsika rehetra izany amin'ny sehatra rehetra misy antsika raha manaraka. Mila mitandrina isika fa tsy misy sehatra tahaka ny firenena izay tsy maintsy misy zavatra mahamenatra an'izany. Alao aho tsy hanonona na kely aza hoy izaho izany fa ny sehatra rehetra tahaka ny firenena. Raha teo amin'ny fiangonana dia nanoketsika zavatra nahazoako sms, nahazoako mail. Ao amiko hoe président mba jereo ny fa mianaka izy mianaka milomano anatin'ny fitsangatsanganana mihitsy. Ny fiangonana idirana, ny andraikitra tazonina, mitsangatsangana toy izany ihany. Tsia! Tsy afaka miaina an'izany isika raha manaraka. Ary ny tanorantsika koa mila tezana an'izany. Dia niteny an'ilay tanora aho, inona ity ataonareo ity an? Hoy izy tamiko, ka zay rehefa hivady ihany e! Inona moa? Izay hono efa hivady ihany. Azafady anaka ô! Ny zavatra ataon'ny efa mpivady tsy ataon'ny olona mbola tsy mpivady. Izany hoe samy hafa mihitsy izany. Samy hafa mihitsy izany. Fa tsy koa izay efa hivady ihany. Ka rehefa hivady dia maninona hoa? Azonao moa izany ry tanora? Humm! Tandrema tsara, rehefa latsaka ianao dia mibebaha, dia mibebaka, dia vita hatreo. Zay misy mba mamaky atakila madio amin'izay. Fa efa faran'ny iny taona. Mba atakila madio ilay hidirana amin'ny taona vaovao e! Raha manana vadin'olona ianao an, rehefa vita ity tour-tete dia alefaso sms izy hoe oranona vita hatreo ny amintsika. Dia raha hitomany ity hamono tena ary tsy afaka ny tetezana tanjombato mandeha araka satria ny taona vaovao ianao tonta na tonta kely na tonta be. Azonao ve izany ry havana? Ie. Dia atao tohizana ary. Inona ilay manaraka ao? Na inona na inona? Mahatehotia. Ny mahatehotia. Ny mahatehotia ry havana manaraka dia hoe zavatra mamendrika ho tiavina, zavatra tsara mendrika ho lalaina. Ho tiavina, hankafizina izany no atao. Tsy maintsy mieritreritra an'izany isika ry havana malala. Ny zavatra mampalahelo ahy izao an, mieritreritra ny televiziona-ntsika, saiky ny rehetra dia mandefa foana ilay antsointsika hoe sary miaina, bande dessinée moa no ilazana vazaha. Fa mijery ny bande dessinée anefa ianao dia sarina karandoha maty mandehandeha eo, dia sarina dragon hoe izao sary mahatsiravina rehetra ary izao horreur rehetra rehetra izao dia ilay zanatsika izany dia eo io mivisa ny sainy ao, mamely ny sainy ao. Rehefa mahita anao izy dia ratsy ny eo. Ô dada, papa! Eo ireo vahiny hoe inona ary ity? Ka io asaina mivoy zavatra tsy mahatsara izy, zavatra tsy maha-te ho tia. Dia ampoizinao hanao fihetsika mahatoky aminao ve? Tsy hanao an'izany izy. Izay hampisan'ny sainy eo no mibaiko ny fihetsika ataony amin'ny mpiara-belona aminy rehefa avy eo. Mba ny zavatra maha-te-ho-tia re hitaizana ny zanatsika. Vita moa ny fetin'ny Krismasy any angamba dia kely aorianan'ny fahafatesana aza hono ny tena. Za ry havana dia milaza aminareo tsotra an, fa raha te hitaiza taranaka manana an'izany hevitra hoe maha-te-ho-tia izany isika, za teneniko aminy, ny ray aman-dreny kristianina tsy tokony hividy basy mihitsy na basy kilalao aza ho an'ny zanany. Ary raha misy basy kilalao azo azy efa tokony noeritreretina izay anaovana azy. Marina e! Za milaza anao fa ianao mividy basy kilalao azo io, indray andro raha mahita tena basy izy an, iza no voalohany akaiky azy io? An? Ianao. Ianao no ampiasaina azy voalohany. Mba farafahakeliny ny vody basy no azonao an. Izany ve no mahatonga ny herisetra rehetra io? Inona no hamontosantsika ny sain'ny taranantsika? Io no ataony hoe papapapapa, papapapapa eran'ny trano. Dia faly ery isika. Falifaly foana tsy hita hoe ahoana. Nefa ilay zanako io tezainao hamono olona, tsy mahalala ny atao hoe maha-te-ho-tia. Izany ve no anabeazantsika ny taranantsika? Mitandrina tompoko ô! Mitandrina tompoko. Ndao hiampita inona le manaraka? Na inona na inona tsara laza. Ny atao hoe tsara laza ry havana malala, raha adika ny teny grika dia hoe zavatra izay azonao resahina ka mahasoa ny hafa, zavatra izay azonao zaraina ka hitondra fahasoavana ho an'ny hafa, zavatra tsara azonao lazaina ka hitondra fitahiana ho an'ny hafa. Izany no dikany hoe tsara laza. Izany no dikan'ny teny grika hoe tsara laza. Ka ianao izany raha mitaiza olona, isika izany raha manabe olona, isika izany raha mpanompon'Andriamanitra mamaly ny asan'Andriamanitra, dia mba mieritreritra an'izany hoe tsara laza izany. Ny fiainanao rehefa resahin'ny hafa fa zavatra tsara re no resahana aminy. Fa tsy hoe ianao ve mahalala an'izany? Ie! Ahoana? Izy tranolay iny. Mba tsy ho izany no ahafantaran'ny olona anao. Mba tsy ho izany fa ianao ve mahalala? Ie! Mahalala tsara. Ahoana? Izy! Iny tena miatataka foana. Ie, mba avy izao ny faran'ny taona dia tena ny amin'ny olona sasany tsy misy fety raha tsy misy toaka. Ah dia gaga mihitsy, nareo moa tsisy misotro toaka dia mahafinaritra. Fa mba mba ny zavatra mahatsara laza ve eritreretina marina? Tena izy. Fa izany no iantsoan'Andriamanitra antsika. Iantsoana te hameno ny saintsika sy ny fiainantsika. Ary izany koa tokony hanabeazana ny fiainantsika. Tsy misy mpanao gazety angamba eto izao fa tokony hiteny amin'ny mpanao gazety rehetra na ny an-tsoratra na ny am-bava na ny an-tsary na ny alefa any amin'ireny indray serasera fifandraisana fitaovam-pifandraisana samihafa maneran-tany ireny fa tsy maintsy mitandrina ny mpanao gazety fa ny zavatra mahatsiravina maneran-tany rehefa sokafanao ny gazety henoinao ny radio jerenao ny televiziona sokafanao any amin'ny facebook sy ny any rehetra any faty olona no avoaka ho jeren'ny olona any. Faty olona, fanolanana, fandrobana, endrika zavatra ratsy daholo. Izany hoe tezaina ny fiarahamonina ka ny olona mpampita vaovao dia tsy ny zavatra tsara ho resahana no lazaina fa zavatra ratsy no amontosana ny fiarahamonina. Ka raha vontosantsika zavatra ratsy ny fiarahamonina dia miharatsy izy. Satria ohatran'ny zavatra hohanina rehetra ihany io. Ohatran'ny zavatra hohanina rehetra ihany io. Raha ohatra ka misotro eau vive ianao dia olona miramirana maivamaivana afaka hetaheta ianao. Fa na dia samy fotsifotsy aza ny eau vive tsy ao anatin'ny bota kely dia ho hitanao tsara hoe iny olona iny midoladolo dia iny voky eau vive. Tsy marina mihitsy. Izay zavatra miditra ao anatinao no mibaiko ny fihetsikao. Ka raha votosan'ny fampahalalam-baovao rehetra izao zava-doza izao ny fiarahamonina, Tsy hanana fiarahamonina tsy mampidi-doza isika raha malala. Dia tsy maintsy mitandrina izany tsara isika. Eo anivon'ny fiainantsika tsirairay mba ho izay tsara laza re no hamelomana izay. Ndao marina aza eo. Inona no manaraka eo? Raha misy eo izy, hatsaram-panahy. Hatsaram-panahy. Ny hatsaram-panahy ry havana malala dia milaza fahamendrehana, vertu hoy ny teny frantsay. Fahamendrehana. Mba ny mendrika re. Mendrika ny atao. Ary tsy maintsy mieritreritra amin'izany fahamendrehana izany isika ry havana. Tsy maintsy mitaiza tsara mihitsy hoe inona no atao hoe mendrika. Tao amin'ny lycée Frère Cœur ry havana malala, tezitra be le tezitra be le mpianatra. Fa ny chef de ny sekoly, le chef de général nitsangana teo ananiny. Dia lazainy izany ny mpianatra rehetra manao hoe, manao. Tablier daholo. Dia le mpianatra efa farafarany foana vao manomana fety sy ihany hoe tsy nanao tablier. Tsy nanao tablier. Ary tsy hoe tsy nanao tablier fotsiny fa le akanjony amin'io an, tena potipe mihitsy. Mijery azy daholo ankizy rehetra dia ny sasany mino, ny sasany tsy hita intsony ny maso e! Hoe ary aiza ny maso? Io le surveillant mody ianao. Tezitra izy. Tena tezitra izy. Fa ahoana ary no dia mody azy ny mpianatra? Mody ianao. Soloy ny akanjonao vao miverina eto ianao. Fa zavatra mampieritreritra ry havana malala dia ny fiheveran'ilay mpianatra sy ny namany sasany hoe masiaka loatra hono Andriamatoa Surveillant Général amin'izany. Saika mba manomana fety dia maninona anefa? Maninona anefa amin'ny ahoana? Raha mieritreritra ny hoe fahamendrehana isika ry havana malala, fahamendrehana amin'ny fotoana rehetra izany. Tsy hoe fahamendrehana amin'ny fotoana ialana ara-dalàna io fa rehefa manomana fety tsy maninona na tsy mety aza. Fahamendrehana any amin'ny fotoana anaovana excursion, voyage d'études izany fa tsy hoe koa rehefa mandeha makany dia tsy maninona mihitsy fa azo atao daholo izay fomba rehetra tiana atao, ny akanjo rehetra tiana atao. Tsia! Ny fahamendrehana dia fahamendrehana toetra tandra-vaditody tokony hambolena amin'ny olona ry havana. Ary ireny fahalemena lehibe ao amin'ny fanabeazana. Raha ohatra manabe isika olona izay matahotra antsika fotsiny dia olona mpihatsara velatsihy no miteraka izany. Eo amasontsika izy zaza masina soa nefa rehefa any ambadika any tena jiolahy tokoa. Ka mila mitandrina an'izany isika, mila mitandrina an'izany isika. Tezaina hanana hatsaram-panahy, fahamendrehana. Fahatahorana an'Andriamanitra ao anatiny ny tanànantsika, ka tsy fahatahorana antsika ny zavatra lehibe, fa ny fahafantarana inona no atao hoe mendrika ka ataoko, tsy satria matahotra an'i Dada, tsy satria matahotra an'i Neny aho, tsy satria matahotra an'i Ramose aho, fa satria matahotra an'i Jesoa aho no anaovako azy. Inona ny farany indrindra? Raha misy dera. Ny dera eto ry havana malala dia izao izany. Hoe mendrika ankasitrahana. Zany no tena hoe dera. Raha misy dia mba zatra mendrika ankasitrahana. Raha io zany misy certificat dia mba mendrika anomezana certificat anao. Dia mba mieritreritra isika mba zavatra ohatran'izany ve hihazakazahana. Mitodika aminareo tanora mba zavatra ohatran'izany ve hihazakazahana. Mba hoe raha misy fankasitrahana kely izy mpianatra hendry indrindra tamin'ny fotoana dia mba mihazakazahana io mba hizaha zany. Fa ny zavatra manahirana amin'izao, le mpianatra miezaka rohy mieza sasany. Elah koa maka 19 teo de le le kely indray no me maditra rehefa tonga amin'ny sekoly. Ah de gaga ianao. Hoe inona ary? Le mpianatra anatin'ny sekoly vatana zany mpianatra valavala daholo miteny ratsy. Miditra avy any le mpianatra tsy mbola miteny ratsy mihitsy. Io izany, ary izany izy fa tsy miteny ratsy mihitsy. Io ilay tsy miteny, hanomboka ary aho e! Tsy izany mihitsy. Mahazo miteny ratsy daholo ny mpianatra rehetra ao amin'ny sekoly misy anao, fa ianao no tsy mahazo miteny ratsy raha kristiana ianao. Izany no zavatra tokony hitezahantsika ny mpianatra. Izany no tokony hitezahantsika ny mpianatra. Aza manaraka ny fanao izao tontolo izao. Tsy manara-drenirano fotsiny ianao fa mijoro. Izany no atao hoe raha misy dera mba mendrika fankasitrahana, mba ampaherena izany ianao. Ankoatran'izany koa, ny zavatra samihafa rehetra, eo amin'ny fianarana atao, eo amin'ny fomba fiasa. Ny zavatra tena manahirana ny fanabeazana eto Madagasikara, miala tsiny aho fa miteny an'izany amin'ireo mpanabe namako eto, ny zavatra tena manahirana eto Madagasikara dia ny tsy fananantsika mpanabe mendrika an'izany anarana izany betsaka. Tena mahamenatra izany, kanefa izany ny zavatra mitranga. Io izaho mandeha eran'i Madagasikara io, dia izany ny zavatra mitranga. Tsy manana mpanabe tena mendrika izany anarana izany isika. Raha misy mpanabe zato eto Madagasikara, za zany zao afaka miteny amin'ny zavatra hitako manerana Madagasikara amin'ireo, raha mahita 50 amin'ireo tena mpanabe tsika misaotra an'Andriamanitra. Izay no mahasimba ny firenena satria tsy mahatsapa an'izany hoe inona ny zavatra mendrika dera, mendrika fankasitrahana iainana izany. Fa dia ilay mpampianatra manadala ny mpianany e, ilay mpampianatra no mandeha maka ny karamany any, ilay karama tokony ho azo anatin'ny iray andro akany fiarahana herinandro, ilay mpampianatra man tsy tonga tsy manome devoir, tsy milaza amin'ny tale, sy ny sisa sy ny sisa. Zavatra mahafinaritra hono ao amin'ny sekoly Mitsipona tsy mba misy an'izany mihitsy fa ny mpampianatra dia mpanabe tsara daholo fa any amin'ny sekoly hafa dia tena le mpanabe mihitsy no tsy mpanabe fa olona mbola tokony ho beazina. Dia tonga ka isika Ravalomanana dia antsoin'ny tenin'Andriamanitra. Mila mihevitra an'izany isika ary manomboka amintsika tsirairay avy izany toetra izany. Amarana azy ary Ravalomanana. Rehefa mamaky ny epistolan'ny Filipiana isika dia Paoly no namoaka azy. Ny mpandinika ny soratra masina rehetra. dia mampahatsiaro antsika manao hoe, tsy azo atao ny mamaky ny soratr'i Paoly, ny epistily izany na ny taratasy nosoratany. Tsy azo atao ny mamaky ny soratr'i Paoly ka hanasaraka azy amin'ny tenan'i Paoly. Inona moa no tianao lazaina amin'izany? Ny tiana ambara dia izao manao hoe, rehefa mamaky ny soratr'i Paoly isika dia tsy maintsy mahatsiaro fa io Paoly niteny io dia ilay Paoly tantarain'ny Asan'ny Apôstôly toko fahasivy fa nifanena tamin'i Jesoa Kristy teo an-dalam-pian'i Damaskosy, teo amin'ny lalana iva mihitsy, ka ny fifanenany tamin'i Jesoa Kristy no nanova tanteraka ny fiainany ho ilay olona mpanenjika ny fiangonana, mpandrava ny fiangonana, fahavalon'i Kristy, nanjary natory ny filazantsara, mpanorina ny fiangonana ary mpanompon'i Kristy. Io fihaonana velona amin'i Jesoa Kristy io no nanova ny fiainan'i Paoly iray manontolo ary nibaiko ny fiainany rehetra sy ny zava-nosoratany. Ny dikany, izaho koa, ianao koa, raha mamaky ny soratr'i Paoly toy izay vakintsika eto, dia tsy afaka hiaina izay ambaran'i Paoly raha tsy marina koa ny fifaninantsika amin'i Jesoa Kristy, raha tsy marina koa ny fanoloran-tenantsika amin'i Jesoa Kristy, raha tsy marina koa ny fanekentsika an'i Jesoa Kristy ho Tompo sy Mpamonjy. Ny zavatra nambaran'i Paoly niova fo dia tsy takatry ny olona tsy niova fo. Izany ry havana ny teolojian'ny soratr'i Paoly manontolo. Ny zavatra ambaran'i Paoly niova fo dia tsy takatry ny olona tsy niova fo. Avo loatra izany. Olona manonofy ianao hoe, izaho ve dia ho azo tanterahina? Eny. Tahaka ny hoe, tahaka ny hoe ianao trondro lomano anaty rano, izy vorona eny, dia ianao ilay trondro mieritreritra hoe, izaho ve dia afaka ny hivola hoe, Tsia, raha izany no antenaina dia kintana isaina. Tsy tsy azo eritreretina mihitsy ianao mbola mitrombo loto rano io ny hoe izaho dia mbola handeha eny amin'ny habakabaka eny. Fa i Paoly dia niala tamin'ny toerana anankiray amin'ny maha mpanota be azy, nanjary zanak'Andriamanitra noho ny fahamarinan'ny fananany tamin'i Kristy. Ka ny zavatra ambarany tsy ho an'ilay olona nijanona ho trombo anaty rano fa ho an'ilay nanaiky an'i Kristy ka nanjary nitopa-kevitra eny amin'ny habakabaka eny famonjena. Asa raha vonoina ny zavatra andriamanao. Dia ny Tompo anie hampahery antsika ry havana-malala mba hatakarantsika ny olona toy inona moa inona no tokony hamen'ny saiko raha mpanompo an'Andriamanitra, raha mpanabe aho inona no tokony hamen'ny saiko raha maha mpanabe ahy, inona no tokony hamenoko ny sain'ny mpianatra sy ny olona beaziko. Fa izao nambaran'i Paoly manao hoe, Farany, amin'ny farany, amin'ny alahady amin'ny taona ity. Farany rahalahy. Voalohany ve ny Baibolinareo? Ahoana hoy izy? Farany rahalahy. Na inona na inona marina. Na inona na inona manan-kaja. Na inona na inona mahitsy. Na inona na inona madio. Na inona na inona madio. Na inona na inona tsara laza. Raha misy hatsaram-panahy. Ary raha misy dera, dia hevero izany. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra.